Rap gasy manerana an'i Madagasikara. Rap gasy manerana an'i Madagasikara oa. Rap gasy atongilano ary ny sofinao fa lasa aho, lasa, lasa, lasa. Tonga soa ianao eto amin'ny fandaharana Entsoentso ny tafo. Manakoako na boom bap na trap na dirty na tsy fake hardcore. Sy ny sisa amin'ny endriny rehetra tsy misy fetsy. Takerana eto amin'ny fanolorana isaky ny azoma amin'ny ora tsy ampoizina, tsy hanolotra pozina, fanolotra clip rap gasy. Andraisana fahiny rappeur na rappeuse malagasy. Ty le fandaharana rap gasy 100% manerana an'i Madagasikara. Arahinao eto amin'ny pejy Facebook na YouTube. Entsoentso ny tany. Entsoentso ny tany. Rap gasy 100% manerana an'i Madagasikara. Entsoentso ny tany. La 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 lastsika fa sao de tara. Entsoentso ny tany. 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 Yo, tonga soa indray ianao eto amin'ny fandaharana Entsoentso ny Dago a. Le fandaharana rap gasy 100% arahanao a isaky ny azoma ohatr'izao a. Dia afaka araka ny efa nikaoziana teny amin'ny fandaharana hoe hiverina indray ny fandaharana amin'ity zoma ity a. Dia tonga dia tsy ho lava resaka tsika e, fa tonga dia hanaraka clip telo avy hatrany a. Clip voalohany arahantsika miaraka amin'ny Cash Legend a sy Epistolet ao anatin'ilay lohateny hoe Gentleman a. Dia ny clip faharoa arahantsika miaraka amin'ny Septika sy Ephémère. Clip telo farany arahantsika amin'ity tapany voalohany ity miaraka amin'ny Scalp Etienne sy Fatal Brandon ao anatin'ilay lohateny hoe Kolontsain'ny Antsoroha. Dia handray vahintsika efa avy eo fa kopintsika ihany hoe iza ny vahintsika avy eo, fa arao aloha izay clip telo izay dia avy eo tsika miverina eto amin'ny fandaharana zay. Rap gasy. Gentleman, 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 kewa kolontsaina mainty. Bro, Cash Legend, the pistol, yeah, my nigga. Ja. Ray roa ray roa mic check, miarahaba anareo jiaby zalanitra. Gentleman miandry ny asaramanitra antany io popagasy, man in black, bomba gasy son tsy adiato poka mafy nigga. Ghetto class epistolier amela trace ya, fa tsy ampandia pelatasy ya, feno ny taratasy ya, ny astany atao latasy ya. Kolontsaina mainty mic mic like pop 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 pop, vibe mipoka adala be ny pop boy, mbola velany aty ay level ny eskina aty zay tsy anatin'ny star system, fa fianaka amsa zay makafy rosondil aty boka mafy, tsy manadino ny ao ambony zany boka mafy ra be a raty raha zay maningana eo ato mitsoka bandy manandratra le fotsy maintsy meny, fa génération rush run tsy manaja ny ray sy reny. News eclipse malalaka amin'ny piste miaraka amin'ny rapopakasy kozy io jiaby miboto akama sy ny apisy epistolie. Zay, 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 zay. Yeah, freestyle kely miaraka amin'ny pistolet popakasy ato amin'ny Das Records. Yeah, motherfucker. Asy souffle. Kolontsaina mai. Kolontsaina mai. Kolontsaina mai. Kolontsaina mai. Ha! Aty rap fehezinay, akafizinay, voizinay, mbola tsy niova ny attitude any kôfboay, fa mbola alika nigga to the last fa tsy miandry aniza niza, tsy mila disadisa za nigga, mampitrapy nigga anaty maro anisa, de ny rapiko entiko mitsifana, hoentiko eny amikitana, de kozizy amikifana hoe kasy mbola tsy sitrana, fa vao maika miritaka zay maheno mibitaka, mangitangitaka kila ripadripaka mato tsipatsipaka zay bombo eo amin'ny maika romotra any zao misy sosotra any anay, ny flow midrift hatrany arivo mameritra tosika. Yeah, ampialaza e, yeah, gentleman miaraka amin'ny pistolet sy Cash Legend, 30 décembre en Peace and Drugs 6 7 hectares. Gentleman, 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 yeah. Gentleman, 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 yeah. Gentleman, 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 yeah. Kolontsaina mainty. Check le mic, check le mic, check le mic, yeah. Check le mic, check le mic, check le mic, yeah. Check le mic, check le mic, check le mic, yeah. Ambotanana. Rap gasy. Maraina mandra-pahariva ny andro. Tiako handrotsirotsy ainy foana ny pop satria maraina mandra-pahariva. Tiako handrotsirotsy ainy foana ny pop lesy. Maraina mandra-pahariva ny andro. Tiako handrotsirotsy ainy foana ny pop satria maraina mandra-pahariva ny andro. Tiako handrotsirotsy ainy foana ny pop lesy. Yeah. Ny maso mikipy finaritra balèze indrindra ao anatin'ny nofoko alesy katreto loturany miainga ny sura raha miaritra raha miaritra mila à l'aise ny saokako manondro lanitra vao vetaveta zay miondrika bitch avy ny lanitra ka tsiririta ny masony tsemboka ho azy e fahitana maizim-bolana anaty aizina mahakamaroka diboka herisetra tsy voarefin'ny literatiora indro nanofy ratsy le jamba hatrany an-kibon-dreniny dia nidia penina ny faminaniany tsy nahitana fa tsy ratura Yaveh tsy lovy ny lalako alaviro ny helony elatro maniry mafy ny anidina ho eny aminao ny fanahiko meloka inoako tsy mendrika nahitanao anefa Yaveh raha sitrakao hanao dingana eo amin'ny masoandro ny kintana dia hisy fanginana tampoka Teboka midina an-dalana tsipika ho eny amin'ny tany ny tongotro faingo dia hisy fanginana tampoka Teboka midina an-dalana tsipika haingam-pandeha noho ny tselatra faingo tampoka ohatry ny tsoraka nisy horakoraka tsy nisy fetra lesy horakoraka toy ny rehetra nefa horakoraka toa tsy nazatra loatra bitsibitsika mahery setra herisetra amin'ny fon'ny fitiavana tsy haiko toherina ohatry ny fitiavako ny zanako mbola tsy nahitako reniny Yaw, rima mampi-retard ohatry ny joba mitanjaka anaty sary tapaka hatreo amin'ny tendany miakatra ny sainy lany fetra raisy aotra eo amin'ny solaitra rima brutal ohatry ny reny hoe noana an'alina anetsiny an-tapitrisa ny tehaka tsy misy fetrany roa sy aotra eo amin'ny solaitra. Yeah, katreto zay boaky seka tsy feno ny vera ny tany zary habakabaky zay bokona. Yeah, lehibe loatra ny univers tsy teboka akory elah ka tsy tokony hitakosina. Yeah, pimaso an'lah tsy niova manoloana miatra manidy vazana naromotra tiroara ny miainga po-tsatroka. Yeah, elah ny rôle eo alohan'ny fitaratra ny deba ahoana ny faran'ny film any amin'iza ny baolina septika lese ray aotra ray style. Yeah, mba tiako handrotsirotsy ahy ny pop satria maraina mandra-pahariva ny andro tiako handrotsirotsy ahy ny foana ny pop lesy. Maraina mandra-pahariva ny andro tiako handrotsirotsy ahy ny foana ny pop satria maraina mandra-pahariva ny andro. Yeah, tiako handrotsirotsy ahy ny foana ny pop lesy. Yeah, septika lesy. Yeah. Ouh. Yeah. Rap gasy. Yeah. Aintsy Clan. Tolona tsy pan. 200 tana. Mitohy combat. Scott Etienne. Fatal. Ay. Mbola mijoro fa tsy bobongolo. Nametraka le kalitao fa mbola tsy nisolo. Mamokonako tontondro amin'ny vahoaka rapa. Alatsaka any aloha na hohanina tsy hohaniny. Kôzy nodina ihany hoe mozikana boty rap rap fatany. Nisan'isana kiany zay resaka ihany. Anandratra vazatrano manao sofina androany. Ny adidin'ny pop ohatran'ny tompo raha ihany. Na mitahiraka tety ambonin'ny tany toraka zahay koa. Efa mikoriana anaty raha tsy mivoana ny asa soratra sy ny aingam-panahy. Mantsara aloha saina sy ny fo amam-panahy. Irap be zay, irap be zay. Rascal mpafatalina mipetaka amin'ny life anaty be zay, anaty be zay. Kolotsain'ny aintsy tsy maty zay mamelona azy fa anaty game zay, anaty game zay. 200 fototra ny ambany tany anaty game tsy mety gain zay, tsy mety gain zay. Tsy manimpasimpa kolotsaina masina ny kopy. Atory foana ho an'ireo zay taraka tsy kopy. Mihevitra hoe aintsy fiain'olo tsotra fa madiditra fiaina manao revitsy olam-boto. Diso enao raha mihevitra ny tsara tsy an-tany fa samy hafa fijerina samy ambany tany. Beso amboto maniba teny de lazany rehetra ny ratsy fomba fijery tsy haiko aloha. Mpambotsaka fiaina marany pataloha. Vitaiko ny adidiko hatrany tompo ray tsy to. Fa ny aintsy roa anjara briky ty hoentinay anaty fo. Rascal mpafatany leto mafy ny atidoha. Mantsara aloha saina sy ny fo amam-panahy. Irap be zay, irap be zay. Rascal mpafatalina mipetaka amin'ny life anaty be zay, anaty be zay. Kolotsain'ny aintsy roa tsy maty zay mamelona azy fa anaty game zay, anaty game zay. 200 fototra ny ambany tany anaty game tsy mety gain zay, tsy mety gain zay. Tarikany aloha ny saina fa ny rap kolotsainy kultura ho an'ny lalana aintsy roa fanasaina. Hip hop tsy miova hatramin'ny taona 90. Lovaina anaty fo io de tsy asiana kolikoly. Fa kolokolo kaly manketrika sy kaly. Zay tsy mipoatratroka fa tany lapikaroka. Anatin'ny RP zay mbola miaina rap daro. Miatrika tsy andoaly. Tsy asiana ady varotra feo ny hip hop ny faritra. Ny kolona tsy miova somotra na tonga matotra. Tsikara lasitra aleo atambatra nery io ray. Tsy mirapy mandrakizay. Mantsara aloha saina sy ny fo amam-panahy. Irap be zay, irap be zay. Rascal mpafatalina mipetaka amin'ny life anaty be zay, anaty be zay. Kolotsain'ny aintsy roa tsy maty zay mamelona azy fa anaty game zay, anaty game zay. 200 fototra ny ambany tany anaty game tsy mety gain zay, tsy mety gain zay. Mantsara aloha saina sy ny fo amam-panahy. Irap be zay, irap be zay. Rascal mpafatalina mipetaka amin'ny life anaty be zay, anaty be zay. Kolotsain'ny aintsy roa tsy maty zay mamelona azy fa anaty game zay, anaty game zay. 200 fototra ny ambany tany anaty game tsy mety gain zay, tsy mety gain zay. Yeah! Rap gasy. Mino angamba fa nahafinaritra antsika regny clip telo narahantsika ireny a, fa zao araka ny efa nitenenina teo hoe andray vahintsika de arao ny mpamily a, fa eo tsika mahita izy zay ndao. Eo araka ny efa nitenenina teo hoe andray vahintsika de tsy izy zany fa Strackman miaraka amin'ireto akama be da be reto a, de hiresadresaka amintsika. Alohan'ny hiresahantsika raha Strack hoe iza marina moa Strack, ampahafantaron'ny mpijery antsika rehetra any an-tokantrano hoe izy Strackman. Voalohany teny moa zany faly miarahaba ny Raha de guerre amin'ny tena marina verikany le anina teo reo ny soldat reo tonga aty an-tanàna nareo. Raha Strack ny tena marina e, MC eto amin'ny tanàna eto fa eo tena avy amin'ny faritra Atsimo Atsinanana agny, de za manao rap moa zany. Zay le fandaharantsika le asasy matoa ta miresaka eto zany, de zay le raha zavatra ho resahantsika eto, zay tena marina. Ya, fa tsy tena hoe zay le fanontaniako teo raha sitraky a, fa hoe iza marina zany, ahoana zany ny fironan'le anarana hoe Sitrackman? Za moa zany efa mahafantampantatra ihany e, fa ny public any an-tokantrano a mety mbola tsy mahafantatra, de ampahafantaro amin'ny mpijery hoe iza marina Sitrackman, de afaka tenenina koa hoe inona ny gros hoe rap ohatrany ahoana ny rap ataon'i Sitrackman. Le Sitrack moa zany tena marina fiteny avy any an-tanàna ihany io, hoe zavatra ohatran'ny hoe zavatra tonga tampoka tsy eritreretin'ny kil hoe zavatra milatsaka tampoka e, zay le hoe misaky, de ohatran'ny netinety amiko moa le anarana de noraisiko teny le izy, zay le fandehan'le Sitrack. Za manao son rap amin'ny ankapobeny e, ataoko daholo mihitsy rehefa son, za manao hardcore, boom bap zay, de Sitrack koa mandeha solo Sitrack, Sitrack koa misy groupe, manana groupe Schizofrap koa raha Sitrackman io moa zany raha nega Westman kobonareo tena ray groupe aminahy koa lery io anatin'izay clan nay zay. Ya, lavalava ihany zay fampahafantarana ny Sitrack zay a, de hanolotra hira ray raha Sitrack a, de aleo mihitsy to de raha Sitrack mihitsy no manolotra an'le hira hoe inona le hira atolotry raha Sitrack. Ya man, tena vao mifankahita itsika io zany, mifankahita amin'ny people de tena son-ko tena ahafantarana anahy mihitsy zany le son-ko alefako voalohany eo le Represent, zay thème an'le son mipatsaka eo voalohany zany Represent, iza le Sitrackman, zay mihitsy no resahantsika am'le son de tenomy e, ya. Un, deux, check. Acquisitions, anaranjanjo, Aha, yeah, BH, I, Chuck Nation. Mbola metimety atako rano ray Kijakija komba Itaka estrong itoda bloke fa bomba Opa, yo, BH Tsy fomban-drazana ity fa rana za tena Ena, avôzivôzika komena kena Gena, na gena ba, hayo yo MC Chuck nefa midega yo show show Da gaganao fa vadibadika tratriny Hetigny esprit mivanga de rima fafiny Hafahafa misy boy Chuck na miboky Aiza showanao bikopany kôky Da mbola mitady manara fôka anao mivoky Osy, hiadaka fa môsimôsy Safanao sy lalatra da fantatrao ny Chuck Zany anao magnara Hiadaka fandrarandrara misy lef sy itoviza Flash ka fanao ny vava fanao da mety fa maniza Na iza izy kôsy na iza iza andrara Fa tantara efa mipetraky sarotra andahara Mila ara ny asy loha laminisy ny asy vody Fa sarotra totatotany io sarotra mila mokatra Tsy rambo ny asy vody fa tsy rambo ny saloha Taka isany tomboa tsy lala efa ndoa Adanao matsara mesha Traky zala mesha Fa samy mamirafira ny ora anao mitata mesha Esha lavalava esha Tsapanao malesha Vodinay mibesa Beda beda ty masakosako anao malesa Fa saiky sara ty da wesh yo Wesh wesh yo wesh wesh nigga Wesh wesh nigga No shit. Sakiko fanatro, espira miakatra trop. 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 Lalamesiko, aoska, toizako, tsy lalana milaly ty fanala fito isako, isako. Ezany gao za shezam za sheram velovelona milaly ty fa ty saniko fanka. Ngala elinao za shi ngala elinay gao. Rasy lalanay olo fantatrao avao. Navao matetiky rasy mbola lala fa la shesheshiko matetiky fantatrao lehilahy nga. Lehilahy nga ao sy avaleza business miamboka amizay sady la samy miandry lelena. Ela ela mabezaza radiaza sady fafy rangato atroka ndeha hitady asa. Asakasaka eo malefy izaky sanikino sady tsy rara ino tsy rara ino kino. Nino fly iza etazinay ame drafitra agnaby agnaby iza etazinay. Nakotandava misy ao, na ady lava misy ao, na toda boka ne banda clic clic ndreo. Sakiko fanatro, inspira miakatra trop. Sakiko fanatro, inspira miakatra trop. Sakiko fanatro, inspira miakatra trop. Esha, esha, lavalava esha, tsapanao malesha, vodina ny pesa, bedabeda ty masakasakana amy pesa, saiky sara ty da wesha. Agny. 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 Yao tafaverina indray eto amin'ny fandaharana mino aho fa nahafinaritra antsika reny iny clip ny Ras Tsaky manana narahantsika teo iny a ka reto koa zany misy akaman'ny Ras Tsaky reto a anankitelo mianadahy de anontaniantsika kely hoe hoe iza ry zareo e. Akama be an Ras Tsaky tena anatina tena schizofrape ary efa tena Miray tandem tsara mihitsy. Big up ho an'lah lesy Ras Tsaky. Yawa. Za moanina rangitra. Mety efa konakinareo any atokatrano any a, eto amin'ny arabe, lalana. Sur sur fa maka anareo aho za ko mitovitovy aminareo ihany. Sur fa zay le rap gasy zany milay e. De peace peace daholo e. Ok ok ok. Yao, zay ny resadresaka niaraka tamin'ny izy telo mianadahy naman'i Ras Tsaky teo a. De hiverina ato amin'ny Ras Tsaky tsika hanontany kely resaka hoe Ras Tsaky Manina ve iza aby miara-miasa an'i Ras Tsaky Manina mamokatra an'ireny clip a, audio sy ny sisa ireny a. Aleo tonga de omeko an'i Ras Tsaky angamba ny micro amin'izay fanontaniana izay. Ya, Ras Tsaky hatreto aloha autoprod am'zao, za ihany no mamoaka ny clip-ko de za ihany no manao ny son-ko, de misy ihany soldat miara-miasa ka, manana soldat miara-miasa amintsika ihany tsika. De go be ho anjy lerony moa fa tsy ho toneniko eto daholo iza ry lerony fa tsika koa afaka miara-miasa amin'ny kil fa tsy eto zany za ihany no mamoaka ny son-ko de fiaraha-miasa amin'ny soldat akama le clip sy ohatr'izany reny zay. De ny resaka fiaraha-miasa ihany lahy teo an, de ahoana raha ohatra hoe misy bandy na hoe sipa na hoe groupe na hoe tsy haiko e. Hoe te hiara-hiasa amin'i Tsaky an, dia ahoana izany ny azahoana an'i ry Tsaky manina amin'izay lafiny izay? Tsaky misy compte Facebook e, de efa zay mihitsy ny anarako any Tsaky de raha te hiantso misy numéro ko moa raha te hiantso fa tsy haiko ve omeko eto ve zany, mety ve zany? Raha ohatra ka omeko hoe 034 28 562 15 io ny numéro ny Rasotrako io zany tonga de mahazo anah mivantana koa io de any amin'ny Facebook any koa mitata be fa any koa mety daholo na any tsika no miresaka zay. Iaho dia hamaramarana ny resakitsika Rasotraky a, de sao de mba misy hafatra ataon'i Rasotraky amin'ny public sy ny mpankafy ny rap gasy a, na hoe ny mpiangaly a, mitovy an'i Rasotraky koa de tonga de teneno eo daholo zay afaka teneniny a. Tena merci rangahy aloha tena tamin'ny fahatongavana taty, averiko foana le izy hoe le musique hoa évolution fa sy voatery hoe le efa teo ihany ny teo de zay tsy heno intsony fa olona vaovao reny fa henoy le son de sofina koa le izy ny tena marina fa raha zavatra tsy henoina tsy heno raha vao tsy henoina io tsy heno fa hoe manaiky be fahatany fotsiny hoe reto ny son tokony henointsika de any daholo zany fa mikaroha raha ohatra ka tena revenao le musique de ny hafatra angamba hoe tena raha revena le zavatra rangahy de ataovy milay ho an'ny MC rehetrarehetra io, ataovy milay le izy de aza mifampifaokifaoky eraky ny tanàna fa ataovy zay mety aminao de aza avoakena ny ambiny e, fa rehefa tsy mety anao fotsiny izy de aza te henoina fa hafa ndray henoina e. De big up be ho an'lah, verina ihany zay big up be ho an'lah de tena ty fandaharana ty ho haharitra e, mba samby ho kobony kely mbola be da be ny MC ho tonga eo ah, fa chaque many aloha zao ny de mankasitraka e, de peace be ho an'ny mpanaraka. Eo nazava be ngamba izay hafatsy laza zay Rasotraky a, de nisaotra an'lah nandalo teto amin'ny fandaharana HH ny Dago a, de hamarana ny resaka tsika, efa mifarana moa izy teo a, fa faranan'lah amin'ny hira anankiray a, inona ny clip atolotra an'lah Rasotraky a, hamaranan'lah ny fandalovan'lah teto amin'ny fandaharana HH Dago. Famaranantsika anazy clip atolotra anareo a. Strack amizao mbola miaina be ao anaty fiainana. De zay le zavatra tantarain'i Strack misy an'izay son zay any life ny titre ny son. De henoy le son fa ho anareo le izy e. Zay. Peace be de mankasitraka e. Yao dia arahantsika izay clip izay dia avy eo tsika hamarana ny fandaharana fa aza mbola miala fa haintsohaintso ny dago no arahanao eto amin'ny fandaharana zay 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 sur et sur e ya. Yeah. No sign. Yo, choc lefa. Samy miady amin'anazy e. Oh, samby ahita tadiavo lesy. Yo, Jano izy. Ampilerany, bok favelerany, smoke mitady miarany, mety hipoka fosferany, da rer rer ler vadika ampinerany. Nariarany e suite ning stala fa nelany e tanindraza aloha hitaditady drala Fantatry ka mantatry efa nalaza miakatry fa tsy vitany e mitoboky Mainga vondra valaky fa asakao asakasakao sagnany Halignandro miala valaky lamboatandra lomagnany Iaky da magnany smoke miady fa davagny tsy manam-pantapera fitadiava Life sasasany da mitroatra efa mitroatra efa ho lavo da sangany nigga Fagnampignampy efa mifampagnety reraka Da samy magnano tsy namany amberaky Da letry mora vao tsy taitra da desert Mbola lavitra ety efa sagnatria ny fez Anao raiky eny an-dreno efa mafy iny gangs Anao raiky eny an-lala gidragidra iny gangs Anao raiky eny hita fa dekany be Da left dekany be Anao raiky eny an-dreno efa mafy iny gangs Anao raiky eny hita gidragidra iny gangs Anao raiky eny an-lala fa dekany be Da left dekany be Yo, dega dega life shoot shoot magnadala Bôkeo mafana sisy miala agnaty hala Agnaty hala misy LF e, shota shota nefa Samy miady amin'anazy samy miady alefa Tsy tamitamin'ny efoka voakiny atsoky vavake magnefa nefa Sosognana na miady avao kanefa Fiana tsy nefanefa f'lefa misy aloha da lefa Tsy aza shao, safoda zagny angiry indeso miady e De fazotoa mefo, da mazotoa agnaby e Asika nabe, ny ralagna anabavy Mahita mitady daogna ambony agnetana azy fa Daogna ambony agnetana azy eo Dignitry vao any, fazakany avony Tany smoke fa daoagna asika nagny hitady anjavy Ndre de zany e, salatiko io fa hoety moramora vao Raky lamindamy vao da raky tolatola vao Sanao raiky eny an-dreno efa mafy iny keng Sanao raiky eny an-lala gidragidra iny keng Sanao raiky eny hita fa dekany be The left dekany be Sanao raiky eny an-dreno efa mafy iny keng Sanao raiky eny hita gidragidra iny keng Sanao raiky eny an-lala fa dekany be The left dekany be Sanao raiky eny an-dreno efa mafy iny keng Sanao raiky eny an-lala gidragidra iny keng Sanao raiky eny hita fa dekany be The left dekany be Sanao raiky eny an-dreno efa mafy iny keng Sanao raiky eny hita gidragidra iny keng Sanao raiky eny an-lala fa dekany be The left dekany be. Ya avy nanjay an'i Strack man tsika teo a, mino angamba fa nahafinaritra antsika ny tabataba niaraka taminy teo a, de tsy ho lava resaka tsika fa hanolotra clip tsika fa aza mbola miala fa mbola haintsohaintso ny dago no arahanao a, fa eto am-pamaranana zany a de isaorana ny mpanaraka ny fandaharana tany an-tokantrano a, fa raha tsy nisy anareo a de foana ny fandaharana, mety tsy teto ngambany za nanolotra an'ity fandaharana ity a, de isaorana nareo a, ny ao ambadik'io camera io a, fa raha tsy nisy an'ireo a de zava-poana angambany a ny tsy niampita tany amin'ny voamasonareo ny fandaharana haintsohaintso ny dago a, de tsy iza zany a fa nisy an'i Bray Dia sy RJ Lion de teto amin'ny fanolorana moa ny tenako a, Tiger a. De tsy lava resaka be fa aleo tonga de atolotra ny clip manaraka, clip voalohany arahantsika miaraka amin'i Razoul ao anatin'le lohateny hoe All Dakar, de avy eo tsika miaraka amin'i Bimba May dia mahafinaritra ray ao anatin'le lohateny hoe Saotsy Beauté a, clip. farany arahantsika miaraka amin'i Alien Sky sy Gedovaina ao anatin'ny lohateny hoe Very Sasy. Isaorana isika rehetrarehetra dia aza miala amin'ny HH Dago le fandaharana rap gasy 100% arahanao eto amin'ny pejy ofisialy HH Dago dia aza taitra fa mbola ho avy koa ny eny amin'ny radio sy ny télé fa eo am-pandaminana azy tsika izao zay. Peace! Rasoul RST An Na dia tratr'alina tao anatin'ny orana mipija mangatsiaka sy ny sisa aza mbola tao ihany. Ratsy lavitry miarina afaka manantena rapitso rehefa androany aho manao marina. Reny sedra reny le mivadika ho vozona io vozon'io le natao handresena ny sedra. Misakra mafy aho dia lasa trozona amin'izany ritsika fa madisina fa tsy hoe mampisevaseva. Tahaka ny tenako ny fitiavako an'io kolontoro io satria namana dia za tsy mivarotra namana tadio. Ny saiko mibaiko ahy hoe izay tiany hoe fio dia hiaro ny vitako aho amin'ity fihodin'ny tadio. N'iza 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 nilovy tamin'ny zava-tiany, samy natratra ny mihoatra tamin'ny tanjony. Rehefa tody ny kinendry miavo lenta amin'ny faniriana dia zay foana, elah tompony misafidy ny akanjony. Fitiavana tsy samy minitra fa isa-tsegondra io ny manome an'ny lafiny havana. Ravina io tsy mikopakopaka raha tsy mifototra ho an'ny mafy. Mazana rapy amin'ny mandroso, rapy amin'ny miverina, rapy no ampidirina dia rapy ny taterina, rapy izaran-kevitra dia engagé fa tsy mielina raha ray minitra ho an'ny maty, roa an'ny marenina. Tsara e, old school, tena tsara dia tsara e, old school, ifonozanay firehefa mamy, satria old Dakar, mamy e, old school, tena mamy no mamy e, old school, io tsy very fa ry masaro tany. Velomina amin'ny angona ny ain-tsiroa Arafitra amin'ny fandanindron-doha Mody irery amin'ilay ambo mivovo Fitiavana izany tsy ho filoha n'aiza n'aiza Vazan-tany tonga avokoa Hitetezana maiky ny rima ateraky ny ambiroa Ny ambom-po tsy afoa fa iankinan-doha Vao hoe rap na tsy midasy aza tonga dia mifoha Any anatiko any misy hafaliana miezinezina Soratana ireny fa tsy ajanona ho fihomehezana Malalaka miaina fa aza fehipehezana Mba hahafahako mijery tsara ny misy ny tevana Any anatiko any misy alahelo mafaifay Avadiko rima ireny dia lasa kôzy milay Mihena ho azy ny maripanany satria ohatr'izay ilay fiainana MC zay Mety koa misy hatezerana mamaritra Atainiko amin'ny gadona ireny dia lasa mahafinaritra Ataoko mozika avokoa izay rehetra tsikaritra Zay ny ankoatr'izay angamba tsetsatsetsa aritra Rapy aho mandroso, rapy aho miverina Rapy no ampidirina dia rapy no taterina Rapy izaran-kevitra dia engagé fa tsy mielina Raha ray minitra ho an'ny maty, roa ho an'ny marenina. Tsara e, old school, tena tsara dia tsara e, old school, ifonozanay firehefa mamy, satria old Dakar, mamy e, old school, tena mamy no mamy e, old school, io tsy very fa ry masaro tany. Tsara e, old school, tena tsara dia tsara e, old school, ifonozanay firehefa mamy, satria old Dakar, mamy e, old school, tena mamy no Fe, efa voafehy, sao tsy voafehy, sa tampoka loatra. Efa voafehy, efa voafehy, sao tsy voafehy. Noraisina ny vera dia narotsaka ny mafa Natao be am-bositra nomena ny razana natao indray mikoa Yo, kambe Natao sarin'ady ireny, natao fiaro-vatana hono Natao alaola, natao valifaty satria tsy nazaka Ny taim-bava, miakatra amin'ny maripana, niakatra ny feo manosika ny herisetra Totohondry mipetaka ary tsisy kajy dia nirehareha Sao tsy voafehy Dia mbola mitohy any Nexefi raha fotoana lany tsy nasiany sira Nanampy desera, nampisa efatra Ho tambahira, izy taketsany. Alefa ihany, tsy nisy ny farany, tsy nisy ny fetra. Firehana petrany yao, mandeha mandeha, sao tsy voafehy, sao tsy voafehy. Olo asandre, sao tsy voafehy. Zoky eo, rahavavy eo, sao tsy voafehy. Sao tsy voafehy, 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 sao tsy voafehy. Tapaka ny hevitra azy de soma mozika ony hatramin'ny farany. De nipoka maika nandeha ny stud aketsetra. Sao tsy voafehy zandre. De nandeha koa ny vola nitambatro taona de niova ny gadona yeah. Io izy izy ty tep satria samy zanaka fa mila voafehy. Safidy ny lalana na ny havia na ny havana. Mbola amin'ny toko safitoy le misampana na le mivilana fa mila voafehy. Efa samy malala ny aty amin'ny piste tsy misy kato. Fa kiana angamba ny raofina betsaka ka sao tsy voafehy, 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 sao tsy voafehy. Io tsy vitan'ny sandry hoa, averina foana ny saina ny miady moral karna de maso matory. Yo, tafandriamanitra iny efa voafehy. Tsy betsaka nefa tsy raha fa safidy ny savan'ny rafiny tsy kisitra meo any fotony na sandrisika kisitra ka idirako anatin'ny lalina tsy haka ny fakany akory fa haka ny fofona hoentina miaina hoenti-matory. Tsy sitraka ve sao tsy voafehy? Voavolaka an-datony tsy tana fa mbola nirifatra ny ady re. Mozika ny fehiny tsisy fangarony. Satony andro loaka sao tsy voafehy, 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 sao tsy voafehy. Na ino mirefotra, miroso milefitra, ny aty tsy nama merika. Tsisy miferinaina, bero ezaka vita tsy very maina. Zay zao faly miaina, bero nandratra teny tsisy mitaraina. Foza maraina, indraindray reraka malaina. Zavatra iray ihany ny ao an-tsaina, vola migonjo fa mila alaina. Fandrika etsy sy eroa, fa ny boss mila be ny fenoana. Ny andro be feno olona, be ny zava-dehibe finoana. Be felonana, amin'ny ratsy rehetra mila miomana. Na maina na orana, fa miza-po tsy mama olana. Masosa efa mahafaly, na ty tsy maika ny lanonana. Yaveh ihany no atahorana, na ty tsy mitsoaka fandrahonana. Yondana Versace, yondana Versace, Versace, yondana Versace, yondana Versace, Versace, shit, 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 yondana Versace, yondana Versace, Versace, yondana Versace, yondana Versace, Versace, shit, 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 shit. Ny andro fotsy melavo, teniteny foana ny vavy, ny asa mitohy tsy miato, ey, amba akaiky ny anazy atoato, foako misozy hatrany hatrany, bitch tsy adalany bany, discret amizay ataony tsy elany deba tsy elany rôle, ey. N'iza n'iza ny manana loza morotevana zay tonga imezana ny level ambany, tsy fatany faniany, miezaka hatrany, animbany tsy vitany samy eto ambony tany, ey, betsaka ny vavany ho any, ey, inona nefa nataony tsisy, lahatra amin'ny carrière ko tsy misy, self made le ty petite bitch, tsy ray latabatra aminay lahy teboka, miredareda ny trap fa tsy repo tsy asiako respect non tsisy intsony, tsy nataoko tamin'ny lahy tsy haiko zao la fuck, ela nivoaka ny demony, momba ny lahy tsy raharaha iny taiko. 2018 stop ny rongony kotsakotsaiko tsara ny saiko. Tady amitakizo baiko toesan'ny vadiny la ofaiko, tsy akandasy ekosy efaiko izay fomba la hotaiko, organise ohatran-karana rana rana eh, fitaratra setroka ka tsisy ifankahitana eh. Yondana Versace, Yondana Versace, Versace, Yondana Versace, Yondana Versace, Versace, shit, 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 Yondana Versace, Yondana Versace, Versace, Yondana Versace, Yondana Versace, Versace, shit, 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 shit. Rap gasy manerana an'i Madagasikara. Rap gasy manerana an'i Madagasikara. Wa rap gasy atongilano ary ny sofinao fa lazao las las lasa. Misaotra anao nanaraka ny fandaharana eto etso tako hatramin'ny farany, tsisy sarany f'efa samy nahazo ny anjarany. Tete Cœur aloha ny teo amin'ny lafiny ara-teknika rehetra sady nanolotra ny fandaharana, tsy faninanana fa fifanampiana sy fanomezan-tanana ho an'ireo Malagasy tapaka sy namana. Dia isaorana ny mpanaraka ny fandaharana isan-kazo mahainjohainjo ny dago lesy ny ga. Ty le fandaharana rap gasy 100% manerana an'i Madagasikara, arahinao eto amin'ny pejy Facebook na YouTube. Hainjohainjo ny dago, hainjohainjo ny dago, rap gasy 100% manerana an'i Madagasikara, hainjohainjo ny dago. Zay manome fotoana amin'ny herin'izay ho an'ny kifa rap gasy, hainjohainjo ny dago.